Oui, voalohany moa miarahaba nareo vahoakan'i Majunga jiaby. Antsika moa hiresaka kely antsika amin'ny problème, amin'ny polémique misy amin'ny fotoana izao io amin'ny Facebook. Raha io mandeha mafy amin'ny Facebook, on dirait que misy raha mila ataony ireo olo vaovao izao. Zaho moa mitodiky amin'ny honorable député Afakandro. Za tsy ary niresaka mikasika anao. Ataoko hoe zay anisan'ny olo nitiana anao. Fa le raha commence mandeha tsy amin'ny lalany tokony andehanany. Monsieur le député, misy défi bevata devanao politiquement, socialement. Aleo resako kely mikasika politiky tamin'ny anao mbola tsy nahazo fitondrana. Izay fitondrana am-pelatananareo, anao surtout. Zay ny manipulenao tokony manipulenao zay ny fomba itiavanao azy. Eto misy manipulation des dossiers izay zay même présent niainanay tamin'ny le 26 septembre, parce que zay natory tsisy maraindray nanao gardien tamin'ny barazany magasin namanay noho ny fa tsy leonay intsony namindra entana tamin'ny fotoanan'iny. Ho resako io 26 septembre, pardon, ho resako aminareo io dossier kely izao, même pas 2 minutes. Fa zay hitodika aminao, pourquoi, monsieur le député, anao tsy manao asa tokony ataonao? Ny tena anao hoe ho ampiakarina vidim-piainana tamin'ny mbola tsy tamin'ny fitondrana. Kolikoly tsy ekena, amboarina lala, apetraka système industrie, usine créena manafo mba hiasa. Tellement lalana andalovanao tsara, olo jiaby nihevitra hoe manafo ty député ty anano raha. Or ke raha jiaby reo noho ny anao tsy nahazo place, anao nahavita niteny. Ny critique anao ireo ministre zanatany zay napetraky eo an, toujours anao mahita problème. Zay iny nihevitra hoe anao mila manamboatra, or ke izy ty arety mihitsy le critique aminao, arety izy ty. Fanamboarana tsy hitanay aminao. Mety miteny aminareo amy parti socialinao, parce que zany tena raha ty politique et sociale. Parti social izay nisy taminao, nanao vovo, nanao tout ça, reny tsy socialinao, monsieur le député, reny a dony arabe, Arabie Saoudite, Qatar, Émirats, etc. Reny don azonareo a manao vovo, anareo mahazo vola aminazy reny, manome olo rano, même le norme amy vovo tsy normal, fa nataonareo le vovo quand même. Za tsy miditra amy sosialy a, satria tsisy tombotsoako amizany. Fa zaka ho resako kely amy politiky izay anao nampanantenana anay même, nampanantena anao hoe hanova. Anao lasa tsy nanova na anjara niditra amy rendement de compte, affaire personnelle no nidiranao. Affaire personnelle, politiquement personnel entre anao ndraiky PDG Abdallah izay efa nitadiavana fomba maro izy io anareo mba hifankatia, anao tsara nety nandefitra. Abdallah izy naneky nandefitra amin'ny plusieurs parties izy fa tsisy koa kabary ndraka nanao nefa anao tsy naneky, nefa tamin'io anao mbola tsy tamin'ny fitondrana anao fa tsy naneky. Zaka ilainainanao, ampiakaro fiainan'ny vahoaka, edivo zon'ny vahoaka. Par exemple, anao zao amy tamin'ny ty fanjava ty a, ty fitondranareo ty, tokony nanazava anao ino problème ny député Amada izay olobenay Amada fédération Amady CAF, ino problème nazy antay izy mila sorona député, pourquoi? Anjaranao miaro an'io satria miprésente Majunga io, tokony atao ataonao conférence de presse Majunga, arovo izy. Taloha anao a même lalitra mandalo anao mitangaky fa izao anao fa tsy hainay miteny. Faharoa, manafo entrepreneur izay kahitsika hoe opérateur économique izay nanana élevage be samborina karahandreo zanaka ny Saïd Hassane olobetsika. Anao tsy nitsanga, anao tsy nazava ta Majunga hoe Majunga misy événement izay avenir ny Majunga io manafo io avenir. Anao tsy nitsanga, anao tsy nanazava anao zy, nefa toetra anao taloha anao tonga de miteny amy raha karahandreo. Ary io zaho même zaho miamby anao manao rendement de compte amin'ny Facebook na télé mikasika io manafo io, satria zay malahelo zanaka an'olo jiaby naboakandreo aho, olo nisamborindreo jiaby naboakandreo. Pourquoi anao olo raiky ty tsy aboakanareo? Satria Majunga toujours potena izy io zay naino Amada koa ho potena. Ke za manontany hoe ino marina rôle-nao? Rôle-nao ve andeha hiady amin'ny problème politique affaire-nao personnel, ilainao engager-nao zay vahoaka Majunga hiaraka aminao handrobaka Majunga satria ohatra zay korana Messi Abdallah TV HFB social vitany non écoutez io tsisy olo mifamatra, olo maty amin'ny couloir izy mangala azy, olo adala avadiky ny janga, problème quartier izy mitsanga, chrétien mahazo an. Juif mahazo an, sakalava mahazo an, musulman mahazo amin'io Abdala io. Abdala io tsary nahay hoe zaho mi-incliner gauche aho mi-incliner droite. Abdala izy manao au nom de Majunga. Manao f'io mila potehinao. Bon za manontany anao ino tombotsoanao manapotiky Majunga satria ika Abdala potehinao za may tsy leonao misolo Abdala. Ary tsy mbô leon'olo akaikinao. Le 26 septembre tay anao monsieur le député. Anamaloa Abdallah. Zay tsy nahita hoe reny élément afak'andro andeha hiaro magasin. Zay tsy nahita reny élément afak'andro miaraka amin'ny gendarmerie hiaro tanàna. Fa Abdallah ne no nitsangy e. Izay miaraka amin'ny gendarme e. Io dossier io an, aza resena amin'ny Facebook fa andana anao mandeha amin'ny gendarmerie manontany io dossier io fa io tsy dossier amin'ny Facebook. Io tsy dossier anao mila mampiditra polémique parce que tu n'étais pas là. Tu étais absent. Anao ny réfugié tamin'ny maître anao. Ny Majunga n'abandonné-nao un mois n'abandonné-nao Majunga. Anao tsy afaka mifamatra. Zahay natory tamin'ny baraza zay namby magasin. Magasin dia vakina olo any quartier là-bas Marovato ndro nitsanga niaro Galaxa. Niaro nanay fa zay commence nitopendreo vato. Zay teo ndraka olo reo jusque marandray. Marandray. Gendarme teo nahita reo ni-recule. Manafo reo namaky zay nivakindreo fa le magasin-nay protégé satria vahoaka nitsanga hoe ambelainareo reo manafo ny tanàna magasin ao tsisy raha ino. Zay natory tamin'ny baraza jusque marandray. Ia taminareo natory tamin'ny baraza. Ia tamin'ny élément-nao mahay mikorana Tay anareo. Lianareo niteny nitia vahoaka. Sa hoe vahoaka mila manipuler-nao, mila ampiadivinao amle olo izay mikarakara Majunga ty. Zandry io mikarakara Majunga ty. Eto pardon, lianareo mila mahay mikorana. Ia aminareo navy nitsangatsenky. Anta mpangalaina fasiky hoe tsika andeha hanamboatra ary misy trano namana robaka male latsaka feno feno fasiky gony ampiakaro ambony tao lianareo tsisy hita. Sa mahay Majunga mandilatra anao? Sao teraka eto, sa tombo eto, eto aminakay. Zay niady 2002 tsy kitanky niditra zay niala teto. Anao tsy naloha tany niady tamin'ny le 26 anao nilefa un mois. Comment na mila miteny anao Rijal? Jamais anao Rijal. Un Rijal ne quitte pas la poste. Un Rijal reste Rijal. Kana miteny nakay Abdallah sy teny Rijal, za maneky izy Rijal. Nankety un Rijal mila potena anao zay kosa tsy ho lavo lefona. Anao zandry promotion l'école an. Satria zaho zokinao amin'ny faculté de droit. Abdallah zandriko, io zandriko zandriko an, zanaka laboratoire, le nanao film voanalohany ta Majunga, taloha studio reo io Abdallah hitanao io. Donc ambelao, zay mangataka karakarao fiainan'i Majunga, karakarao ireo vahoaka reo, Edivo flux izay inflation misy izy eo io manambara fa vidina alimentation niakatra, energie niakatra mahatonga flux d'inflation ambony. Antsika zao hoe inflation be vata io ndro tokony edivanao hijotso vidim-piainana fa depuis président ex président Andry nandia fiainana me miakatra aminareo izao io. Fiainana me miakatra, devise miakatra san'andro io manambara fa fiainana me miakatra. Io no edivo s'il te plait. Ambelao miady amina affaire personnel. Boko miady amle zandry izay nanao teto Majunga. Video ny affaire ny 26 maro video ampelatanana. Maro. Affaire an'le 26 septembre io na mila mahay azy io. Simple anao député andana anao amin'ny gendarmerie. Zay ty même zay ndeha natakena gendarmerie ny recul. On était là. Donc anao ambelao zandry io tranquille. Tsy anao ndro hiteny Majunga gauche, tsy anao ndro commande Majunga droite, tsy anao micommande Mabibo, tsy anao. Pardon. Asanao mandeha teninay, asanao mandeha hetahetanay. Fa tsy anao tompon'ny commandement. Commandement misy préfet, misy natao hoe chef gouverneur ou bien chef de province, antsika misy lehiben'ny polisy, misy procureur, misy ireo jiaby élément de commandement. Anao élément de législation, anao tsy exécutif. Anao législatif. Excusez-nous, zay manjary mandeha lavitra nefa zay mbola tsy te handeha lavitra, dossier ampelatananay maro. Mbela korana ty fa za matoky. Mbela tsika hipetraka amin'ny fahendrena, arovantsika Majunga, olo mitia Majunga tiavitsika. Fitiavana tsy parole, fitiavana action. Za mangataka mijotso amin'ny terrain afaka andro raka élément commence nankia. Manamboatra Majunga karaha Abdala manamboatra Majunga. Io raha angatahinay. Volana arabo c'est fini. Zay mila volanareo personnel, zay koa hijery, zay hijery, fa nareo aza miteny. C'est bon, c'est fini tout ça. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.